Dia i Angelica sy Don Renado izany nifamaly nifamazavaza tao amin'ny biraon'ny zareo tao hoe Renado a, nilaza tamin'i Angelica fa za tsy hivaro-pananana za mihitsy ako mandra-pahafatiko a, n'inon'inona zava-mitranga izany. Dia Angelica moa izany nifanaka be nijery anazy hoe ha? Oay le. Andao indray tsika ary hiverina any amin'ny ry Marimar mianakavy e. Marimar izany vao avy nitondra ilay sakafo izy a, dia niteny tamin'i Dadabe sy Bebena izy hoe, Dadabe sy Bebe a, Za mila mandro ako a, miaraka amin'ny savony a, dia mila mikosokosoka be, mila madio tsara mihitsy aho dia mila manao manimanitra. Gaga be zany izy mivady hoe dry! Fa hevitra avy aiza koa ity hevitr'ika lany ity fa iza nanoro hevitra an-dry an'izany? Dia nilaza moa Marimar ka za ange olona mila madio e! Dia tsy tianareo ve za ko raha madio? Dia ny dadabe sy bebe moa namaly anazy hoe ha! Isan'andro ika lany ity mandeha makeny amin'ny ranomasina dia efa vita dia milamina madio dia izao indray lasa milomano milaza fa hoe andro aho dia mikosoka savony. Dia kanjo moa izany ry zareo hoe eny akia tsara ny mandro a, fa tsisy maharatsy an'izany fa ndao ndry ampiana izany hoe ampandroana. Dia lasa moa i bebe Mamy Cruz izany nandeha nanampy an'i Marie Maranandro a, ny ery an-tokotany ery ry zareo nanamboatra karazana ohatran'ny trano kely hafahafa io dia i bebe an'i zareo izany mikososika Marie Mar eo dia sady mandro amin'ny savony tokoa izy. Dia avy eo moa izany nampandroa bebe any teo Marimar, kshh, kosikosehana daholo ny vatana rehetra rehetra sy ny anona rehetra, dia gaga moa izany bebe any hoe fa hono akia Marimar a, fa dia hevitra avy aiza akia no nampatonga an-dry hoe lasa nahandro tampoka avy eo, lasa te hadio, te hanao mamimandry, te hanao zavatra rehetra fa inona akia marina akia no tena antony a? Dia avy eo hozy za Marimar amin'ny maha hoe zazakely anazy tsy mahay manampin-javatra dia lazainy ny marina hoe ka zao akia bebe a, zao fa lazaiko an'i bebe tena marina an, dia satria noho izy zareo any amin'ny ancienda le i Sergio an, izy no niteny aminah koa hoe mba mila manao madio an, mba mila manao tsaratsara, mba mila manao manimanitra satria tsinona mba zaho tsy natovovavy fa dia mba mila mihetsiketsika. Dia niteny moa izany bebe an'zareo hoe ha! Ary ndry zany zao nanampy an-dry izy zany zao dia ahoana? Mila hoe inona zany tokony hoe atao a takalon'ireny zavatra omena an-dry ireny? Dia namaly moa Marimar hoe aa tsisy takalony io bebe a! Ka io nge zavatra efa nomen zareo anah fotsiny hoe mba ho fahatsorany a! Ka Sergio nge olona tsara fanahy dia izy ara mba miaro anah ko tamin'ny haratsian-dohan'i Nicandro. Dia avy eo moa zany Marimar kely a avy nandro izy avy eo dia manjamanja amizay mijojojo amizay izy miresaka amin'ny sac à puce dia ahoana akia fa hitandry anah ko ty ry sac à puce a! Manjamanja ihany ve fa hitandry anah? Tapaka avy eo tsy nahay sac à puce akia lany ty tena môlamôla mihitsy nefa jereo ary ny akanjo mampime be. Eny e mba madio ihany aloha ndry fa na izany ara eo eo ihany e. Dia hoy za Marimar andao inona zany ataontsika sy ndry ry sac à puce? Andao antsika handehandeha any amin'ny any amoron-dalana any rehetrarehetra any an, dia sendra indraindray sendra mba mahita an'i Sergio indray any fa za tena te hahita be anazy an. Dia avy eo lasa moa izany sac à puce Marimar nandeha nibaladilady any anaty kirihitra sy ny rehetrarehetra any. Dia inona hozy nareo nataon'i Marimar kely? Niresaka tamin'ny sac à puce indray izy hoe ndao rangahy tsika handehandeha ho any akaikin'ny tranon-dry Santipanaise any fa sao dia mety mihaona amin'i Sergio a. Dia inona tokoa? Sergio ilay nandeha nankany amin'ny toerana fanaovana annonce satria izy hoe mety hitany hivarotra ny tanimbolin'ny zareo, ny tanin'ny zareo rehetrarehetra. Dia nody amin'izay Sergio avy eo dia izy teny an-dalana iny an, Marimar mipetraka eo amin'ny miandry ny fandalovan'i Sergio. Vao nandalo Sergio dia niantsoantso amin'izay Marimar hoe Sergio! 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 Dia niherika moa Sergio fa iza ary izany miantso izany. Dia tsy niteny izy fa niherika fotsiny dia nijery dia Marimar nikopakopa tany Sergio! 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 Tsisy farany. Dia lasa Sergio avy eo. Marimar mbola nanenjika anazy ihany niantsoantso ihany hoe Sergio! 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 Tsisy farany. Dia Sergio moa efa lasa izy dia tafiditra tany amin'ny jardin zareo. Dia nijanona teo ambavamady teo ambavahady izany Marimar kely dia sady nalahelo hoe ndry fa inona ary no mampatonga an'i Sergio tonga dia nanao toetra ratsy ohatran'ireny, za mba niantso anazy mba te hampiseho anazy hoe efa madio aho, efa manimanitra, efa manjamanja dia nefa kay izy tsy mba nijery anahy akory na dia niarahaba ary e. Dia nalahelo kely teo moa Marimar nahita an'ilay fihetsik'i Sergio fa maninona ary izy manao ohatran'izany. Avy eo moa izany Marimar lasa nandeha nody izy avy eo, tsy tonga izy dia nivantana nandeha nankany an-trano fa lasa izy nandeha nankany amin'ny plage tany an, nipetraka nitaraina tany izy mba tsy tiany hotantaraina ao an-trano izany ilay alahelony dia niresaka rery tao amin'ny plage teo izy fa tena ahoana loatra hoe vao mifoha vao maraina aho dia efa falifaly be manao izay mba mahafinaritra ny saiko dia mba nanao izay nahafinaritra anazy ihany koa mba notanterahiko ny sitrapony mba ho falifaly izy nefa dia nampalahelo fa dia nifanina fotsiny izaho. Dia nitomany rery tany amoron-dranomasina tany izy dia sac à puce koa moa izany namaly teny hoe ka ianao koa ary ange mitovy aminah ko ry Marimar e, za ko mba misy. Tôtôsy kely mba nahatarana ako ary nefa mampalahelo fa dia izy moa izany alikana deba dia tsy mba azo hoe erahana izy fa tsy mahay mifampitazana eo fotsiny izay roa e. Dia eo za eo amoron-dranomasina eo Marimar sy Sakapiho za mitomany re ireo sady mifampitaraina re ireo izy anankiroa. Andao indray tsika andeha hiverina any amin'ny dadabe sy bebe an'i Marimar. Tonga niditra avy any Père Pores. Dia nitantara Père Pores hoe ohatry ny hafahafa ilay Marimar zanakareo vavy iny an. Nandeha nankany aminako izy an, dia nitondra sakafo avy any amin'ny ancienda izy an, dia milaza izy hoe amen zareo ancienda sakafo isan'andro isan'andro, marina ve izany? Dia namaly avy eo dadabe sy bebe any hoe tena marina izany fa sakafo nomen zareo tany iny an, dia marimara koa ary niteny hoe raha toa ka tsy mino dadabe sy bebe dia mandana mandeha mankany an, mi-verifier dia miresaka amin'zareo hoe marina tokoa ve ity fanampiana ity fa tena hoe vokatry ny fonareo fa tsy misy tambiny. Dia gaga ihany nefa ry zareo hoe mila tokony mandeha mankany ihany nareo hi-verifier-na satria hoe Marimar hatramin'izay niainany an, tsy mba hoe mieritreritra an'izany hoe handeha handro izany izy, tsy mieritreritra ny hanao manjamanja, nefa hatramin'ny nandehanany tany amin'ny Santipanese, tany amin'ireo Hacienda, nihaonany tamin'i Sergio, dia nahagaga fa lasa hoe te handro izy dia te hanao manjamanja, dia lasa te hanao kiraro tsara tarehy, dia lasa te hanao manimanitra, dia ohatran'ny misy zavatra tsy mazava izany ao ambadimbadika ao. Dia eo zany izy telo mianaka, telo telo mianaka zany eo fa presque inona zany no tokony ataontsika. Lasa Père Pedro avy eo nandeha hoe asa izy mandeha mankany aminako Marimar fa mila miresaka aminazy ako. Dia lasa Père Pedro nandeha avy eo. Avy eo moa Marimar dia nody ihany izy ny farany. Kanjo hitan'i dadabe sy bebe any hoe tena nalahelo Kialanina hoe fa inona akia no mampalahelo an-dry ry Kialanina. Tamin'ny maraina ry falifaly ery dia jerena efa ndry ohatran'ny mampalahelo kely fa misy inona e. Dia nilaza moa zany Marimar hoe tsisy n'inona dadabe sy bebe a. Tena aleoko mihitsy velona eto ambonin'ity tany ity fa tena mafy amiko mahazo anà. Tsisy fifaliana amiko mihitsy eto ambonin'ny tany. Dia avy eo moa izany dadabe sy bebe niteny hoe afaka tantarain-dry anay ange ny olana e, afaka tantaraina n'inona n'inona olana mahazo an-dry dia mahazo anay fa tantarao anay hoe inona ilay izy. Dia marimaro moa izany tsy namaly fa nalahelo fotsiny ity hoe tena mijaly aho e, tsy hitako mihitsy izay tokony hatao fa tena mijaly ako. Nony avy eo amin'izay dia naheno feona soavaly tany an-tokotany tany Marimar dia lasa izy handeha hivoaka hoe ohatran'ny misy feona soavaly izany. Iny kay fa Sergio no tonga. Dia nanantona teo Sergio dia tonga Marimar dia tezitra be hoe fa maninona ianao hozy zaho nandeha nankany aminareo nankany amin'ny hacienda dia ianao nahita anah dia tonga ianao dia niavonavona be tsy mba nijery anah nefa zaho mba te hampiseho anao hoe madio be dia notanterahiko daholo ilay zavatra noteneninao hoe mila manao tsaratsara dia manjamanja dia manimanitra. Dia Sergio namaly anazy hoe ialana tsiny indrindra Marimar a, fa izay mihitsy no tena anton-diako handeha hankaty aho mba hiala tsiny amin-dry. Be dia be manana olana saro-bahana ako any an-trano dia izay mampatonga anako tsy te hiresaka satria tsinona be dia be ilay zavatra ao anaty lohako fa tonga aty zako dia mba hiala tsiny amin-dry. Dia teo moa Marimar hay ve, hay ve tsy izany aa tsy maninona izany fa mamela anao aho ko any dia tsy maninona fa za ko ange mba nalahelo kely fotsiny aho fa tsy maninona. Dia avy eo Marimar hoe tianao ve raha ohatra ka présenteko amin'ny dadabe sy bebe anay nareo ery amin'ny tranonay ery mba te hahita anao ihany koa izy. Dia Sergio moa izany tsy na- tsy naka sarotra fa hoe andao ary andeha ho any dia mba ho présentenao aminazy ako e. Dia avy eo Sergio niditra tany an-trano tany dia vao nisaotra anazy izy mivady lehibe, misaotra betsaka anao izay ry zanako lahy fa tena nanampy anay tokoa ianao raha resaka sakafo na resaka rehetra rehetra dia tena nanampy anay tokoa ianao fa tena mankasitraka anao izay amin'ny zavatra rehetra rehetra. Dia Marie Sergio moa izany namaly hoe tsisy fisaorana izany fa mba dia fanampiako anazy satria Marimar dia toy ny namako. Dia Marimar moa izany faly be, ah tena namako be mihitsy Sergio, une amie pour la vie. Dia lasa avy eo Marimar nandeha nankeny amin'i Sergio izy dia nanoroka ny tanan'i Sergio, humm mba hanoroka kely ny tananao za ko ah, dia mangala-pamelana aminao za ko raha ohatra ka misy zavatra tsy mety nataoko. Dia teo moa izany dadabe an'zareo, mitsangàna teo ry kalakely ity fa tsy mahalala fomba, raha ohatra ka mangata-pamelana ndry ah dia any amin'ny Père Porès any am-piangonana ihany mangata-pamelana fa tsy olona mitovy amin-dry. Dia nitsangana moa Marimar avy eo hoe ah! Dia niala tsiny dadabe sy bebe any hoe ialana tsiny indrindra aky ingahy ry Sergio fa i Marimar somary ohatran'ny tsy dia mahalala fomba kely izay izy ah fa dia ialana tsiny indrindra. Dia Sergio moa izany tsy niteny fa dia Sergio niteny hoe afaka moa izany Marimar tsy mba manana fianakaviana hafa ankoatran'zareo. Dia tonga dia nitsatsaingoka be Marimar hoe ie manana fianakaviana aho ka! Dadanay! Sa tsy marina izany ry dadabe sy bebe? Dia eo moa izany sadaikatra be ny dadabe sy bebe any fa teniteny foana kialaniny ity. Dia menatra kely moa izany dadabe sy bebe any namaly hoe ie manana dada izy an, dadany any lavitra any ny dadany fa manana fianakaviana izy. Dia namaly indray Sergio avy eo hoe fa aiza marina moa izany dada Marimar e? Dia eo indray izany izy mivady lehibe, dadabe sy bebe dia inona ary izany ny havaly an'izany. Dia namaly avy eo izy mivady lehibe hoe tena tsy hitany intsony ny nalehan'ny dadan-dry zareo nony niteraka izy avy eo. Namaly tsotra anazy Sergio hoe eny ary e, eny ary fa azoko tsara ny tianareo holazaina, eny fa azoko tsara e. Dia avy eo moa izany Sergio nanapaka ny resaky ry zareo satria hitany hoe somary menamenatra ny dadabe sy bebe dia hoy Sergio hoe izao e, ny tena anton-diako aty aminareo dia hanafatra anareo ray aman-dreny lehibe mpitaiza anazy satria Marimar efa olona lehibe izy dia mila jerijerena izy satria efa zaza vory saina izy, efa mihalehibe, be dia be ny lehilahy mitady anazy, mitady hanimba ny fiainany, mitady hanimba ny hoaviny dia mila izany nareo ray aman-dreny manara-maso anazy mba tsy hivily lalana izy. Dia niteny moa izany dadabe sy bebe ny eny fa ho arahanay maso ary izy e. Dia io satria aleo amin'izay ary aho handeha e. Dia tonga Marimar, ah aza mandeha aloha ka! Zao ve dia handeha sahady ianao? Dia namaly anazy Sergio hoe ka za anie olona mbola misy zavatra atao e, rehefa manaraka mandalondalo aty aminareo aty ihany. Nony lasa avy eo Sergio dia efa nanao veloma an'i Marimar dia tafaresaka amin'izay izy telo mianaka hoe eny e, mahafinaritra izy aloha tsy mba hoe ohatran'ilay toetran'ny olona manan-katao ireny dia manambanimbany dia tsy manaja olona fa mba izy izany mba olona manana manana maha izy azy izy manaja ny olona mahantra. Nefa kosa mba manoro hevitra anao zay Marimar hoe tsy afaka ny tokony hoe hanao namana ny olona manankarena sy manan-katao otran'ireny ianao satria tsinona tsy mitovy ny fiainan'ny mahantra sy ny mpanankarena. Dia teo moa zany Marimar nalahelo ka izy ange na manan-katao ary dadabe sy bebe tsy mba manambany e, tsy mba manao otran'ny toetran'ny olona mpanankarena le manaratsy ireny fa mba tsotra izy taminahako. Dia namaly aho moa izany dadabe sy bebe hoe eny e, marina izany lazainao izany an, fa na izany ary ianao dia tsy tokony mba hanantona loatra akaiky an'azy amin'ny maha olona mpanankarena an'azy. Avy eo Marie Marie, ah! Andeha hanala ny hohoko amin'izay fa jereo lava be, hoy Sergio hoe lava be ny vohoko. Ah! Môlamôla amin'izay akia lanina. Andao indray antsika ary andeha ho any amin'ny tanàna zareo Santibanez. Monica sy Angelica moa izany mpinamana efa hatramin'izay efa ela be an, dia eo amin'izay izany Angelica niteny hoe, izao akia ry Monica manana hevitra tsara tarehy ho an-dry zako an, tena raha ohatra ndry ka taratara sy môlamôla amin'i Sergio dia lasa vadin-dry izy an, dia mba amin'izay mba tsy afaka hamidy ity trano ity izany dia mba manakana Sergio satria nareo efa samy manan-katao dia efa mba manambady an-dry dia nareo samy manan-katao dia tsy mieritreritra ny hivaro-pananana izy e. Dia Monica moa izany tsy taitra akory hoe, fa ndry ve mihevitra fa tena tara aminà ky Sergio? Dia hoy izy Angelica, ka ndry nge tsy môlamôla e, ndry nge tsy taratara nge ry izay aiza moa izy no tara ndry. Ka ndry raha mahay mijery an'i Sergio izy dia izy dia tsy tia vehivavy hoe manjamanja sy taratara ohatran'ako izany izy. Mila sy mila olona vehivavy mba hoe matomatotra sy montimonty izy nefa za ko ary jereo môla be, jereo fotsiny aho ko ato, tsy possible mihitsy Sergio no tia anà. Dia namaly moa izany i Angelica, fais un effort ma belle! Dia izy moa izany hoe tsy mieritreritra ny hanao an'izany akia fa izy ara tsy mijery anà. Raha ohatra izy ka mijery anà dia possible mihitsy ahako hoe hanao izay zavatra rehetra rehetra saingy izy tsy tara aminà dia tsy mieritreritra ny hanao n'inon'inona ahako. Nony avy eo dia nisy olona niantso tamin'ny telefaonina amin'izay tao an-trano ary dia olona mieritreritra ny hividy ny hacienda. Namaly avy eo Angelica hoe allô! Ialana tsiny aminareo aho fa ny hacienda dia efa lafo aho fa tsy amidy intsony. Dia notapahany ilay izy avy eo. Nony avy eo Sergio dia tonga tany an-trano dia nanontany an'i Angelica, tsy mba misy vaovao mihitsy ve ry Angelica mahakasika an'ilay tany amidy e? Dia eo izany Sergio mody gaga be, oay le, oh mbola tsisy vaovao mihitsy hatramin'izay, mbola tsy naheno aho koa. Dia Sergio namaly hoe hay ve, eny ary aleo fa andrandrasana fa mety misy olona hiantso ihany io avy eo. Marimar avy eo nandeha naka makamaka aina ary amin'ny plage ery dia io fa tonga tampoka ny Nicandro, he tratrako aty amin'ny plage amin'izay ndry ry Marimar a! Fa tongava ange ndry mandeha alinalina aty amin'ny plage aty fa tonga dia fitaiko ny amin-dry e! Dia Marimar moa namaly dala, aleo mandeha any ty fa za tsy hisy lako an'ity mihitsy, ndeha mandeha any. Saka saka puce avy eo voa be tamin'ny Nicandro, wou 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 wou. Voa be lery aleo lah mandeha any, dia hoy izy Nicandro ataovy tratrako any mangingina any ka lany ity fa amboariko ny amin-dry. Dia Marimar moa tezitra be amin'i Nicandro hoe andana mandeha any fa tsisy ilako an'ity mihitsy. Avy eo moa Sergio izany dia lasa nandeha voaboaka tany an-tokotany tany izy izany satria leo be izy mijanona irery ao an-trano ao e. Dia Renado sy Angelica ihany koa izany dia nandehandeha, ndao koa rangaha tsika mba handehandeha any an-tokotany any, dia tafaresaka tany an-tokotany tany izany izy mianakavy. Dia mieritreritra izay aho fa mila manambady ialahy. Dia misy sipa tianay ho vady lahy i Monica. Dia Sergio niteny hoe za rangaha tsy mila manambady fa inona ihany no anirianareo anahako hanambady, za hoa tsy te hanambady aho fa mila fiainana célibataire aho dia zay ihany no ilaiko, mila ny volako aho dia zay dia tapitra. Avy eo nefa Marimar môlamôla ihany kala môlamôla. Mbola lasa ihany izy nandeha niridana nandeha nankany amin'ny tanànan'i Hacienda. Dia tazany tampoka moa izany Sergio avy lavitra ery am-bavahady ery fa nahita Sergio. Dia efa vahain'ny kiala moramora ny vavahady, ndao akia tsika hisakafo sy hiditra any hijery an'i Sergio a. Dia Angelica sy Renado an, nitafa amin'i Sergio eo. Dia kanjo moa izany hitan'i Angelica tampoka i Marimar manantona avy any dia oay le ty e, fa iza no nampiditra an'i kiala bouilleuse ry aty an-tanàna aty? Dia niherika moa Sergio hoe ha, ary vao tafiditra tokoa Marimar.